Faly miarabanao tafaraka indray am'izao fotoana izao am'izao fiaraha-mianatra fiarahana mandinika ny tenin'Andriamanitra izao masanao mba hivavaka alohan'ny hidirantsika am'izany fianarana izany. Raha ny masonao raha ny teninao dia tsy hainay tsy takatra hoe ny hevitra zany fa ny fanahinao rery ihany no afaka ampianatra anay koa mitaloha ny famindramponao izahay ampianaro mialan'ny fanahinao masina izahay mba azahoanay izay tia ny teninao ambara ianaran'i Jesosy. Amen. Ry havana malala, araka ny fantatrao dia mifantoka amin'ilay fianarana hoe mieno ry Israely isika. Shema, le hoe mieno Shema zay hitantsika tamin'ny afakomaly. Ary omaly tsika dia nahita le hoe Jehova na hoe Tompo. Tao anatin'izany nahitantsika fa tena ilayntsika ny manaja ny anaran'Andriamanitra zay mahasarotiny azy ka nataony iray amin'ny 10 mihitsy ny anarany. Ary mazava raha teo ny fanambaran'ny apôstôly Jakoba mahakasika ny 10. Jakoba 2:7 manao hoe fa na iza mitondra ny lalàna rehetra nefa diso amin'ny iray loha dia meloko amin'izy rehetra. Mety iseho tokoa manko ny hoe tena sarotiny kristianina iray amin'ny didy rehetra fa tsy dia sarotiny kosa izy rehefa mahakasika ny anaran'Andriamanitra. Hitantsika omaly ny vahaolana tsara indrindra zay nomen'i Jesosy ahatonga antsika ho voaro manoloana izany. Toy izao nanazavan'ny mpanoratra iray ao amin'ny boky mitondra ny lohateny hoe Enonareo ny fanoharana, pejy 420 fampitohy amin'ny 500 hoy ilay mpanoratra. Mba hampahery ny fitokisantsika n'Andriamanitra dia mampianatra antsika Kristy hiantso azy, hiantso an'Andriamanitra amin'ny anarana vaovao, anarana mifaningotra amin'ny fifandraisana mamindrindra amin'ny fon'olombelona. Nomena antsika ny tombontsoa hiantso an'Andriamanitra tsy hita fetra ho raintsika. Io anarana io lazaina aminy sy ilazana azy dia famantarana ny fitiavantsika azy sy ny fahatokintsika azy, ary antoko ny fitsimilany antsika sy ny fifandraisany amintsika. Rehefa tononona izy io rehefa mangataka ny fankasitrahana, zany hoe rehefa mivavaka na ny fitahiana avy aminy dia tao feokira eo antsofiny. Mba tsy heverantsika fa fahasasaina ny miantso azy amin'io anarana io dia naverimberiny Jesosy hatrany hatrany izany. Tiany Jesosy ho zatra izany fiantsoana izany isika. Mihevitra antsika ho sahala amin'ny zanany Andriamanitra. Efa nifidy antsika ho tonga fianakavian'ny Andriamanjaka, zanaka lahy sy zanaka vavy ny mpanjaka ny lanitra. Manasa antsika izy hatoky azy amin'ny toko lalina sy mafy kokoa no ny any zaza mitoky amin'ny rainy eto an-tany. Tokony hodinitsika tsara ny lesona nomen'i Kristy mikasika ny fivavahana. Misy siansa avy amin'Andriamanitra ao amin'ny fivavahana ary ny fanazavana nomeny dia mitondra eo anoloantsika foto-kevitra zay ilain'ny rehetra ny mahazo azy. Ry havana, tena fampianarana tsara nomen'i Jesosy aisianao mikasika ny fifandraisana amin'Andriamanitra sy ny fanajana ny anarany araka an'le hoe voalaza amin'ny 10. Indray dia mety ho sahirana tokoa ny olona amin'ny fialana mahazatra. Saingy tena ilayntsika ny manao ezaka eo ambany fitarian'ny fanahy masina sy ny fifantohana tsara. Andeha isika mba hifantoka tsara. Ka rehefa mivavaka isika dia mba hanaraka ilay modely nomen'i Kristy rainay zay ny an-danitra. Tsy hanona ny anaran'Andriamanitra sy ny mombamomba an'Andriamanitra fa hisafidy ny voambolana nampianarin'i Kristy, ary tsy vitany hoe nampianarin'i Kristy fa izy mihitsy naneho izany ohatra sy modely. Mino fa efa nandinika ny vavaka nataon'i Kristy ianao, fa Jesosy rehefa mivavaka dia tiany mampiasa hoe ray eo raha azo atao, ray eo zany fahazaran'i Kristy. Nataony izany mba ohatra ho aisy ho anao. Ary efa nanontany azy ny mpianatra hoe mampianarana hivavaka dia nampianatra Kristy hoe rainay zay ny an-danitra. Ry havana, iriko mba ho azonao tsara
zany fampianaran'ny Kristy izany. Fa ianao io zanak'Andriamanitra ianao, ary Andriamanitra rainao ho azy amin'ny salasala re, mifandray aminy amin'ny maharay azy. Maniry mba ho azonao tsara zany, araka ny fanontaniana nataon'i Jesosy eo amin'ny Matio 3:1-5. Hoy Jesosy, efa azonareo va izany rehetra izany? Hoy ireo taminy, eny, zany no valitenin'ny olona. Milaza ireo fa efa nahazo tsara. Jesosy manontany hoe efa azonareo ve? Valiny eny. Ndao resika hiditra amin'ny teny fahatelo, fizarana fahatelo ao anatin'ilay vavaka fanaon'ny Jiosy isa-maraina sy isakariva, le hoe Shema, zay hitantsika amin'ny Deutéronomie 4:4 sy 5. Mihaino ry Israely, Jehovah Andriamanitsika dia Jehova iray ihany, ary tiavan'i Jehova Andriamanitrao amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra ary ny herinao rehetra. Tsinona zany le teny fahatelo? Raha hitantsika afaka omaly le hoe mihaino le voalohany a, hitantsika omaly le hoe Jehova, androany asika dia hiditra amin'le fahatelo. Inona le fahatelo? Le hoe tiavan'i Jehova Andriamanitrao, ka le hoe tiava izany a no ianarantsika androany. Ny fitiavana dia tena mahazatra tokoa eo amin'ny fiteny rehetra misy eto ambonin'ny tany, na aiza na aiza. Eny fa na amin'ny fiteny Hebreo tranainy aza, zay nanotra ny testamenta aloha, dia tena mahazatra tokoa ny fampiasana le hoe fitiavana, le hoe tia, na koa sitsika hoe tiava. Ka izao ny fitiavana no ianarantsika androany ao anatin'io vavaka io. Amin'ny teny Hebreo izy io dia zao atao hoe tononona hoe ahava. Zay zany no ilazana n'ilay fitiavana, ahava, ary miverina 150 izy io, araka ny fahitana azy eo amin'ny testamenta taloha, miverina 150, ary ny laharany a raha amin'io fiverenana io amin'ny soratra masina io dia 5:300. Eo amin'ny laharana fa 5:300 no misy azy. Vitantsika teo aloha fa le hoe mienoa na mandrenesa amin'ny teny Hebreo dia miverina 5:50 ary laharana fa 9:30. Ary hitantsika omaly indray a le hoe Jehova dia miverina 720 zany hoe eo amin'ny laharana fa 7 amin'ireo teny miverina imbetsaka indrindra amin'ny testamenta taloha. Fa ny ahava kosa dia 1:20 laharana fa 5:300. Na izany na tsy zany dia azo lazaina fa somary hoe vitsy ihany izany a ny fiverenan'ilay teny dinitsika androany, le hoe tiava na fitiavana na ahava, raha mitaha amin'ireo teny roa zay efa hitantsika omaly sy afaka omaly. Na izany aza nefa dia zao mifono fianarana tsara ho ahy sy ho anao io teny io. Raha mandinika ny soratra masina isika dia entina ilazana ny fitiavana asehon'ny olona iray amin'ny olona iray no hoe ahava. Ary tsy voatery le fitiavana fantatsika ihany, fa le fitiavana zay mikarakara ihany koa. Azo ilazana le fitiavana ara-nofy ihany koa izy io, toy ny fitiavan'ny mpanjaka Persianina any Estera. Zao tokoa manko ny voalaza amin'ny Estera 2:7. Mario tsara hoe ary tian'ny mpanjaka mihoatra ny vehivavy rehetra Estera, tian'ny mpanjaka, zany hoe ahavan'ny mpanjaka mihoatra ny vehivavy rehetra Estera. Na izany aza nefa dia misy teny manokana tena tandrify an'ity karazana fitiavana ara-nofy ity ao amin'ny soratra masina amin'ny teny Hebreo. Ny filazana io fitiavana ara-nofy io amin'ny teny Hebreo tranainy dia dodim na agab. Mbola hafa indray izy io raha any amin'ny testamenta vaovao zay nosoratana amin'ny teny Grika. Fa eto lay ao amin'ny Deutéronomie ao anatin'ilay Shema, le hoe tiava, lay fitiavana eto izay tsy inona fa ahava, dia fitiavana somary mivelatra kokoa, toy ny fitiavan'i Abrahama izao any zanany lahy tokana Isaka, dia atao hoe ahava no filaza azy, zany hoe fitiavan'ny ray aman-dreny ny zanaka izany.
Genesis 2:22 dia misy fanambarana toy izao mahakasika izany. Ary hoy izy taminy: ento ny zanakao, ny lahy tokanao zay tianao, dia Isaka, ka makanesa any amin'ny tany Moria, ary atery ho any izy ho fanatitra dorana ao amin'ny tendrombohitra anankiray zay ho lazaiko aminao. Mario tsara, ento ny zanakao, ny lahy tokanao zay tianao, ilay ahavanao. Ento zany hoe eto zany lay fitiavana, dia fitiavany dada, fitiavany ray aman-dreny, ny zanaka ndaloaky ny kibony, dia azo lazaina hoe koa zany lazaina fa ahava izany. Toy izany koa ny fitiavana nisy teo amin'ny Jonatana zay tian'ny Davida, dia i Jonatana zanaky ny mpanjaka Saoly naneo ahava ilay namany nantsina hoe Davida. Ao amin'ny Samuela 1:8-9 ahitantsika izany. Zao voalaza: ary efa nitsahatra ny teny tamin'ny Saoly izy, dia raiky pity tamin'ny Davida ny fanahiny Jonatana, ka tia azy ohatra ny tenany mihitsy izy. Zany hoe tia azy, ahava azy mihoatra no ny tenany mihitsy izy. Toy izany koa ry havana, raha misy vonjon'olona tarihina, dia afaka nianana fitiavana, afaka nianana ahava amin'ilay mpitarika azy ireo vondron'olona ireo. Toy izany manko nataon'ny zanak'Israely tamin'ny mpanjaka Davida. Davida mpanjaka, Israely vahoaka nentina. Dia zao voalaza amin'ny Samuela 1:7-12, zao voalaza: fa ny Israely sy ny Joda rehetra kosa tia any Davida, ny Israely sy ny Joda rehetra kosa ahava any Davida. Ahava zany hoe tena mivelatra be zany le hoe ahava, fitiavana ray aman-dreny ny zanaka, fitiavana eo amin'ny finamanana, firalahiana, fitiavana eo amin'ny mpitondra sy ireo olona entina. Ranomarina izany, dia afaka nianana n'io fitiavana atao hoe ahava io avokoa ny karazan'olona rehetra misy. Afaka nanana fitiavana ahava. Tsy misy olona zany afaka hiteny hoe za tsy afaka manana an'izany ahava izany. Io fitiavana ahava ity tokoa dia mbola azo ilazana ny fifampitokisana eo amin'ireo mpanjaka zay mifandray ara-politika, tahaka ny mpanjaka Hairam, mpanjaka ny Tiro zay tian'ny Davida. Dia nanana fifandraisana tsara izy roalahy, ka nahatonga ny Hairam mpanjaka naniry hanampy an'i Solomona zanaky Davida teo amin'ny tetikasa fanamboarana ny tempoly. Zao voalaza ny mpanjaka voalohany 5:15-10. Ary Hairam mpanjaka ny Tiro naniraka ny mpanompony ho any amin'ny Solomona, satria reny fa izy no vozotra ho mpanjaka andimby any rainy. Fa Hairam dia sakaizan'i Davida hatr'izay ela izay. Ireo rehetra ireo dia karazana fitiavana avokoa izay naseho amin'ny teny tokana ihany, dia tsinona fa le hoe ahava. Rehefa azontsika zay rehetra izay, dia mora amintsika ny ahazo ilay fitiavan'Andriamanitra, fitiavana an'Andriamanitra na ny ahava an'Andriamanitra ao amin'ny testamenta taloha. Ko andao ary iarahantsika mijery, ianarantsika io ahavan'Andriamanitra eo amin'ny testamenta taloha. Toy izao nambaran'i Mosesy tamin'ny zanak'Israely ao amin'ny Deutéronomie 7:7-9. Tsy niamaronareo no firenena rehetra, nefa no niraketan'ny fitiavan'i Jehova taminareo sy ny fidiananareo, fa ianareo dia vitsy no firenena rehetra. Fa ny nitiavan'i Jehova nareo sy ny tandreman'ny fianianana zay nianianana tamin'ny razanareo no tonan'i Jehova nareo tamin'ny tanàna mahery sy nanavonanareo amin'ny trano nandevozana, dia tamin'ny tanàn'ny Farao mpanjakan'i Egypta. Mario tsara eto, fa no ny ahava na ny fitiavan'Andriamanitra nahatonga azy nitondra n'Israely nivoaka avy any an-tany Egypta ho any amin'ny tany Kanana. Maneho amintsika izany fa ny ahava na ny fitiavan'Andriamanitra no nahatonga azy hamonjy ny vahoakany hiala avy any Egypta ho any amin'ny tany Kanana. Mario tsara ihany koa, fa tsy hoe ahava na ny tia azy ireo Andriamanitra, satria hita hoe menika izany fitiavana izany izy ireo, fa efa tena avy amin'ny toetr'Andriamanitra mihitsy ilay ahava na le fitiavana. Tia Andriamanitra satria tia izy. Zany nahatonga ny Jeremia nilaza toy izao, Jeremia 1:7, tany lavitra any no nisehon'i Jehova tamiko, ka nanao hoe fitiavana mandrakizay no nitiavako anao. Ry havana, efa zay mihitsy ny Andriamanitra fitiavana izy, tia izy, ary fitiavana mandrakizay. Mandrakizay ny Andriamanitra ny ahava
mandrakizay tany aloha ary mandrakizay any aorina. Io le nilazainy Jaona taty aorina ao amin'ny Jaona voalohany toko 5:5 hoe Andriamanitra dia fitiavana, tena hava Andriamanitra. Aoka fantatrao izany fa tena tianao Andriamanitra ary ny hava ny fitiavan'Andriamanitra dia tsy adidy akory. Zany hoe manana didy ny tia aisy anao izy. Tsy adidy sy akory ny hava na ny fitiavan'Andriamanitra fa io mihitsy ny toetra maha-izy azy. Tena hoe io zany ny maha-Andriamanitra azy, tia aisy anao izy. Mba azahoantsika izany hava izany, fitiavan'Andriamanitra izany dia nanome antsika ny tantaran'ny mpaminany Osea izy. Koa dia fanehoana ilay fitiavan'Andriamanitra antsika io tantara io. Zao milaza amin'ny Osea toko 7:1. Dia hoy Jehovah tamiko, mandehana indray, tiava vehivavy zay tiany vadiny nefa mijangajanga. Dia tahaka ny fitiavan'i Jehovah ny zanak'Israely, nefa ireo kosa dia miodina ho amin'ny andriamanin-kafa. Tsy mora tokoa izany hoe mity vady efa mijangajanga izany. Nefa dia tahaka izany ny fitiavan'Andriamanitra ny zanak'Israely. Eny fa na dia efa niodina ho amin'izay andriamanin-kafa aza izy ireo, dia mbola tia azy Andriamanitra. Tena lalina sy lehibe tokoa ry havana ny fitiavan'Andriamanitra ny zanany, ny havan'Andriamanitra ny zanany. Isan'ny zanak'Andriamanitra ianao, rainao any an-danitra izy. Aza misalasala ny amin'ny fitiavan'Andriamanitra ianao. Aza misalasala ny amin'ny ahavan'Andriamanitra ianao. Jereo ange ny fanambarana ataon'Andriamanitra ao amin'ny Osea toko 2:1 hoy izy, fonombola zaza Israely dia tiako ary natsioko hiala tany Egipta ny zanako. Tianao Andriamanitra, miantso anao Andriamanitra, zanak'Andriamanitra ianao, tianao le rainao any an-danitra. Dia nio tsara ange fa tsy fihetseham-po fotsiny ny fitiavan'Andriamanitra fa tena miseho amin'ny asa azo tsapahi-tanana. Andriamanitra mihitsy no nisafidy ny anao izany fa tsy niterena tsy akory izy. Andriamanitra tianao, Andriamanitra nandray safidy ny tianao. Zao nambaran'i Mosesy Deuteronomia toko 4:7. Ary satria tia ny razanao izy ka nifidy ny zanany mandimby azy, dia izy no nitondra anareo nivoaka avy tany Egipta amin'ny heriny lehibe. Tsy mijanona eo amin'ny fihetseham-po fotsiny ny fitiavan'Andriamanitra fa tena misy asa ataony mihitsy ho an'ny zanany. Tsarovy ary fa tianao Andriamanitra ary tianeo izany indray mandeha aminao izy androany. Na inona fahotana vitanao dia tadidio fa tsy manova ny fitiavan'Andriamanitra anao izany. Miandry anao izy ary manantena fa ho isan'ireo zanany ianao. Koa raha manaiky ho isan'ny zanak'Andriamanitra ary ianao androany, dia antsoina koa ianao mba haneho ahava an'Andriamanitra ihany koa, haneho fitiavana an'Andriamanitra ihany koa. Fiteny famalo itsika malagasy, mahatsara fihavanana toy izao ilay antso, ary tiavan'i Jehovah Andriamanitra ao, ary ahava an' Jehovah Andriamanitra ao. Andao kory mba haneho ahava an'Andriamanitra izao sy ianao, dia ho tahaka an'Andriamanitra ihany koa isika. Andao tsy hajanontsika amin'ny fihetseham-po fotsiny ny ahava an'Andriamanitra, ny fitiavantsika an'Andriamanitra, fa andao ho asehontsika amin'ny fihetsika, asehontsika amin'ny asa ihany koa. Fa tia an'Andriamanitra isika, ahava an'Andriamanitra isika, satria Andriamanitra raha teo ane naneho izany tamintsika rehefa tia antsika izy, dia nisy fihetsika nataony. Ka izao tia azy koa isika, andao anao fihetsika. Zao nambaran'i Mosesy amin'ny Deuteronomia toko 10:12 sy 13. Ankehitriny ry Israely eo, inona moa no ilain'i Jehovah Andriamanitra ao aminao afa-tsy ny hatahotra an'i Jehovah Andriamanitra ao, handeha amin'ny lalany rehetra, ho tia azy, hanompo an'i Jehovah Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra sy ny fanahinao rehetra. 13. Hitandrina ny didin'i Jehovah sy ny lalàny izay andidinanao anio, mba hita soa ianao. Ireo ny asa miandry. Ireo zany mba fihetsika asehontsika fa tian'Andriamanitra isika, hatahotra an'i Jehovah, handeha amin'ny lalany rehetra, ho tia azy, hanompo azy, hitandrina ny didya izay nomeny. Ny faniriko dia izao, ho tian'Andriamanitra koa ianao, ka amaly fitian'Andriamanitra, ka tsy olana ho anao ny aneo zany fihetsika izany, ka vonona ianao ny hatahotra azy, handeha amin'ny lalany, ho tia azy, hanompo azy, hitandrina ny didiny. Ny tompony hitahanao
ho anananao ho hita eo aminao zany fihetsika izany. Amen. Ray malalo, misaotra anao izay noho ny amin'ny teninao, misaotra ny amin'ny fitiavanao anay, ary ampio izay mba ho tianao ihany koa. Fanahinao nahafiry anay mba ahafahanay maneho fitiavana anao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.